Mbola mihamaha-sivana ny kolikoly eto Madagasikara ankehitriny, antony tsy hahazahoan'ny Malagasy ny anjara masoandrony noho ny fahazahoany kolikoly rariny hatrany. Tsy hoe tsy miasa ny Bianco, hoy ny nambaran'ny tale jeneraly Laza Eric Donat, fa lasa mihanika ny kolikoly fa izay tsy maintsy hitadiavana fomba rehetra hanavaonana izany. Kolikoly ary miha-matevitevina sy miha-mahazo vahana ny kolikoly. Tsy hoe akory ny birao mahaleo-tena iadiana amin'ny kolikoly tsy miasa fa lasa mihanaka ilay kolikoly ary izay no tsy maintsy ampiasantsika ny fomba rehetra izay hanakatonana ny hirika mampanjary ny kolikoly. Ny fitaovana anankiray izay hoentina miatrika sy mikirakira an'izany dia ilay antsoina hoe cartographie des risques, izany hoe apetraka ny aroriaka rehetra mba tsy hampihanaka ny kolikoly. Dia ao anatin'izany sehatra izany isika izao ary izay no anisany ihany koa nifidianana an'ilay tale iraisam-paritra satria manana traikefa mahakasika an'izay izy. Dia mba hisitrahan'ny Malagasy ny anjara masoandrony, izany hoe takona izany hatreto noho ny kolikoly ilay anjara masoandro. Anisan'ny ataoko hoe fositra ngezabe satria iarahantsika miaiky izany zavatra izany ny kolikoly ary izy io dia tsy mampisitraka ny Malagasy ny anjara masoandro satria alain'ny hafa satria milaza izy ireo fa ny kely tsy mba mamindro. Izay no tiana ho tenenina ao anatin'izay fitenenana izay. Fa izay kosa anefa mirary amin'ny asa sy ny andraikitra izay ataonay ary sahaninay izany amin-kitsim-po, amin'ny fahaiza-manao ary angatahana ny fiaraha-mientan'ny rehetra rehetra, indrindra ianareo ato amin'ny sehatra tsy miankina sy ny amin'ny fiarahamonim-pirenena mba hifanampy aminay mba ho avy ilay andro anankiray hisitrahan'ny Malagasy ny anjara masoandro. Mangataka ny fiaraha-mientan'ny rehetra hatrany ny tale jeneralin'ny Bianco amin'ny fiadiana amin'ny kolikoly mba hahazoan'ny Malagasy tsirairay ny anjara masoandro nandritry ny famindram-pitantanana ny tale iraisam-paritry ny birao mahaleotena miady amin'ny kolikoly teto amin'ny faritra dia ny tale teo aloha Romain Jocelyn Andriamasy sy ny tale vaovao Olivier Andrianirina Ratsimbazafy.